Tsy fantatro hoe inona no tena tian-dry zareo hahatongavana ry nenitoa a! Fa izany iza moa ilay anaran'ilay vehivavy teo? Izao aloha izy ry Maria a! Tapaho ny hevitry ndry fa tsy lany andro miaka-midina miaka-midina eo ndry! Tsisy mpanao ndra raha aty an-tanàna. Vetivetika anie ary nenitoa ny any e! Fa le hoe raha tena izy marina le izy tsy ho avelavelako fotsiny ihany ka, tsy maintsy entiko mankato an-trano ato. Tadidinao ny fotoana fankahitantsika mianaka? Hoe taiza? Dia mahagaga anah hoe lazaina fa noro indray Maria. Ka io aho tsy azoko, tsy fantatro mihitsy hoe inona no tian-dry zareo hatongavana. Fa hoe hay antsoy ve mama a! Hay ho any amin'ilay Mbolatiana, Mbolatiana izay izay indray no hitany tany, tany amin'ny nalehany tany. Izay indray izany no ohatran'ny hoe tiany alaina vady indray hono. Fa matoky an-dry aho an! Tandremo manaonao foana. Matokisa anah maman fa tsy mampatahotra mihitsy ahy izany plan-ako izany. Efa fantatry ndry ihany manko ny zavatra tsy nety nataon-dry teo aloha nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Maman ihany no nahatonga an'ireny fa tsy zaza amiko. Mbola tiana zao an! Za fotsiny akia jerevana eny an! Za jerevana dia ny fitiavantsika roa foana eritreretina. Aza mieritreritra olon-kafa zany. Tsika ange miaina ny fiainantsika koa e! Na anay koa ny olana tsy anaiky an! Rehefa ianao no safidiko dia zay, tsy maintsy zay mipoitra eo. Iza ny anaiky ho fatifaty foana amin'izao eo? Hoziniko ho faty aby daholo nareo mianakavy. Eny, any madama be. Manaraka azy avy hatrany koa ny zafikeliny. Lasa koa ianao ry James. Eny e, fa hatramin'ny fahakelinao izany dia tany ambanivohitra foana ianao mipetraka. Humm, hafa kely. Ah, tsy dia tadidiko loatra. Noro, maman'i Anay. Tsara be izany anarana, Anay. Hitanao izany? Anay, ohatran'ny efa henoko. Ianao ihany nisafidy an'izay anaran-janakao izay. Humm. Ataony izany ilay plan-ko. Plan inona indray? Hanapozina ny olona rehetra rehetra ao an-trano? Nareo re akia samy manana ny plan-ny izao e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafy lasa ianao. Lasa adaleko ao angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mandroso. Tonga soa ndry. Tonga soa. Misy papa Mbola Tiana, izy ilay mbola miaraka amiko amin'izao. Iza ary ny dadanay? Mbola Tiana? Mbola Tiana. Efa mahafantatra an'i Mbola Tiana. Izy dadanay. Efa mahafantatra an'i dadanay. Izy izao izy latsaka. Mbola Tiana. Le. Mbola Tiana le. Ilay olona miaraka amiko amin'izao. Loatra. Ampy taona ve ty? Sy papa koa tsy miadala zany, za ve papa dia mbola hijabaka amin'izany koa, dia mbola zaza tsy ampy taona indray ve no dia iarahako? Aa tena miala tsiny amin'ilay fanontaniana fa tsy maintsy manontany an'izay. Izay izany ny ray aman-dreny tsy maintsy mandray andraikitra fa matahotra ny. Amin'izao manko ny ankizy be dia be no tsy ampy taona misehoseho eny ananonanona eny fotsiny. Aiza ndry mipetraka akia? Any amin'ny chantier, any am-piasana anay any. Taona eny Isaka eny. Za koa nge papa, za tsy za aloha tsy mankasipa lavitra zany e. Na le akaiky eny ihany fa zay, zay ny atao. Zay kosa. Dia hono azafady ohatran'ny manao inona ny ray aman-dreninao fa tsy mahadiso? Za kamboty. Ah, azafady akia, azafady akia. Tsy mahadiso. Papa, fa nga miakatra fitsarana le zanak'olona e? Ohatran'ny be fanontaniana be loatra zany ndraiky. Ka mitovy ihany ange izany tsika sy ialahy, samy tena mitsetra olona kamboty. Olona kamboty ahoana ary papa? Izy kamboty hozy ialahy. Dia izay mahatonga anay mitovy tsika sy ialahy samy mitsetra olona kamboty moa izany papa? Ka ialosoko, ialosoko anie ny kamboty. Ianareo forcer-nareo hitovy fotsiny lesy, aiza ny hampitovy an'izany e? Moko mbola tiana ange olona hoe ekeko izy hoe kamboty an, fa izy mbola misy mpiahy ihany. Na hoe tsy mitovy ray, tsy niray rà taminy aho fa nisy mpiahy ihany izy. Izay no ataoko an'ilay mitovy. Elah zao miaraka aminy noho ny fitiavan'lah na satria elah nitsetra anazy koa satria izy kamboty. Dia ohatran'izay ny fiarahako amin'i Alisoa. Ok, ok, aleo ekena zany. Dia ahoana zany programme-nareo roa reto amin'izao? Eo am-pandinihana an'izany mihitsy aho izao. Ndana tonga dia teneno ny Delphine hoe karakara sakafo izany. Inona no tena Mety daholo. Tsy mifidifidy. Tsy mifidifidy mihitsy. Mety daholo. Izany mihitsy no mahafinaritra. Izay mihitsy no mahafinaritra ny tala very kely mahafinaritra ny ankizy kamboty. Foko seza miresaka izany ka. Aleo hakako zavatra aloha e. Dinio akia inona ty ndry e. Ah mety mazava aza misahirana. Roa Delphine na Soalahy e. Misaotra betsaka akia Noro a! Misaotra betsaka ndry mihitsy fa tena n'inon'inona mbola teneniko an-dry aho dia mankatia foana ndry tsy manadino. Tsisy fisaorana re izany mama fa ianao le ohatry mampalahelo anah ianao le miteny foana dia mitalaolao dia zay hoe alao aho tsy maninona mifankahita foana tsika. Zao no lazaiko anao an, tsy maintsy hiezaka hanao faran'izay heriko mba hahatadidiavanao amin'ny fiainanao taloha rehetra rehetra. Hiezaka an'izany ahako, tsy maintsy vitako izany e! Izay fa aza kely finoana, manàna finoana. Mbola tsisy zavatra azoko aloha hoe inona no Eny hoa fa aza kivy fa tsy maintsy ho hitanao izany, mbola hiezaka mafy ahako. Izany? Fa izay. Isika izany mila mifandray e! Mila mifandray matetitetika isika, miresaka ohatr'izany. Izany mantsy ny fitsaboana an'ireny zavatra ilay hoe manadinodino ireny. Teneniko anao ny zavatra misy, azonao? Dia mitamberina tsikelikely ao an-tsainao ny zavatra niainanao taloha. Eny e, mbola sarotra aminao izany, sarotra aminao na ny hino an'izany ary. Fa izaho nefa dia miteny anao fa ho avy tsy ho ela izany zavatra izany. Ary ny zava-miseho amin'ity trano ity, aza atao mahataitra anao izany, izaho ihany jerenao. Vao may tsy azoko anie izany ry mama e. Eny e, ka aza alefa lavitra amin'izany ny sainao fa izaho fotsiny, rehefa une fois mitady anao na mankany aminareo dia izay ihany no eritreretinao. Sao dia manakorontana aho ka. Aa, tsisy manakorontana izany eo, tsisy. Hum, tsy te hahita olana aho. Tsisy an'izany hoa, zahako jerenao. Ino ty ataonao? Maninona anao aho? Hatramin'ny oviana ianao no nifoka sigara? Mba natonontoneko ny foko noho ny ataon'ilay mpamosavy io. Mama a! Firy taona, firy taona nalalako anao tsy mbola nahita anao nifoka sigara fa maninona ianao lasa mifoka sigara ohatran'ny. Mba miova koa indraindray e, miova. Tsy azoko. Ianao efa divay efa ataonao mindraindray hitako ireny a. Io indray ianao mifoka sigara. Aa. Nefa laza. Matontony anah. Lazainao fa misy tension, ny tension nareo io ange hiakatra io indray e. Fa za nga niantso anao tamin'ny niakatra ny tension-ko. Mama. Dia mbola sady mbola fohana ihany. Iny akia. Aleo za angata-dalana fa ohatran'ny manahirana anah rehetra. Aa, tsisy manahirana anay akia fa iny izy no tsy misaina. Ah, Resaka nenazy tsisy- za tsisy tsy misaina. Izy no nenazy le mpamosavy io ihany no mbola ambonimboniny. Tena Za aza mba manao an'izany kosa ianao. Araka izany ny teniny inona raha Izy ary maninona ny teneniny teo raha raha tompoko vavy raha tompoko vavy inona ny tenenana zany olona velona zao ko raha tompoko vavy raha tompoko vavy. Fa i fa Zany tsy hatezitra aminao. Izy ange milaza fa i Maria fa tsy Noro zany e. Aa tsisy an'izany. Raha i Noro ary ianao a, raha i Maria zany ary ianao e, inona no ataonao aty zany? Za tompoko nasaina fotsiny tonga aty dia tonga aty. Aa za nanasa za. Bonjour Nadia. Oui, bonjour. Ça va ndry? Ça va ianao manao ahoana? Zao, reradraraka kely fotsiny fa tsy maninona. Tsara izany rehefa tsy maninona. Ie. Tonga eto akia za koa misy dossier tadiaviko izay. Asa raha mbola ato amin-dry ilay izy na. Dossier inona io Rafa? Hum, asa raha tadidin-dry nisy madama izay an. Somary kizikizitina izay ilay ramatoa. Dia andraso aloha hieritreritra kely hoe iza moa. Ohatran'ny taditadidiko fa ny anarany izao tsy tadidiko. Ramananirina. Tadidin-dry e? Ramananirina? Aha. Azafady akia, afaka mba hitady an'izay aho. Ah, ohatran'ny tsy amin'ny reto intsony fa angamba mbola manan'iny foana. Ity angamba izay Rafa. Ie, ohatran'ny tamin'iny ilay izy fa tsy diso ahako. Ee, izy ity ngamba. Vérifieo ihany aloha. Ie, izy ity fa merci an-dry. Hono hoa Rafa, azafady manelingelina anao tsisy idiran'ny asa fa mba manahoana hoa izay Madame Harisoa any e? Humm, tsy dia nanam-baovao loatra raha mikasika an'azy aloha hatreto. Fa ny fahafantarako mbola mbola tsy dia salama tsara, tsy fantatro. Ary hono hoa e, tsika ve tsy tokony mba hitsidika an'azy any an-tranony any? Sa ahoana hozy ianao amin'izany hevitra izany? Tsara be ilay hevitra, dia nefa za tena miteny amin-dry hoe tsy possible mihitsy raha itsika niaraka andeha ho any. Hitan-dry? Euh, matetika re Micky eto efa hariva be vao tafavoaka amin'ny asa e! Fa inona moa akia izany no tsy andehanan-dry mandeha mankany nareo nge sady mpinamana ihany e! Za Fa tsy Noro, tsy Noro ilay asainao ange e! Aa, izy Noro no nasaiko. Ka zay no tsy tiako hotenenana anazy hoe raha tompoko vavy izy. Olona mijoro tsara zao ka raha tompoko vavy, raha tompoko vavy. Mieritreretina nareo, tena marina e! N'inona? Ngamba mbola zavatra hafa koa no fohanareo tsy hitan'ny maso. Tena marina nareo sady lasa ohatran'ny mi-delire tsy haiko. Tsy mi-delire mihitsy aho, ianao no tsy mino. Tsy mino inona? Tsy mino anao mifoka sigara io masoko masoko mahita io ko tsy mino hoe iza le olombelona miresaka amintsika izao. Ka anontaniako izy iza ny Maria hozy. Hein, satria ny sainy mbola tsy tena manana tsara. Ary aza atao masonety ianao manama, io le zanak'olona fa tsy tany izy atero. Tsa lasa mi-frustré izy. Tana kia, tana tero Eh, hanatitra anazy ange za e. Tsy mandany hanatitra anazy. Zany ndray no asianao baba ananao. Fa ilay izy fotsiny no tiako fantarina, anontaniako izy io hein, hoe raha i Noro izy a, raha i Maria izy a, inona no ataony aty zany? Za no nanasa azy. Ka nanasa anazy ianao fa resaka famille ny aty hozy ianao ko. Za no nanasa azy, famille-ko izy matoa asaiko. Zay. Tsy manana famille afa-tsy izy aho. Na vadiny aza tsy fantany. Ha? Raha famille marina, raha tena izy marina. Izany ve Fa ianao izany fantany fa ny vadiny tsy fantany. Tsy, na izaho raha tsy fantany. Izany. Fa mbola za no miezaka ahafantarany Tena anahy. hafa nareo ka. Tena marina izay. Manaiky aho izay. Tena azafady tompoko fa aleo za handeha fa ohatran'ny lasa nareo indray Ndao, ity ndao ato. akia, ndao fa tsy. Ianao no tsy misaina ko hoy aho. Aleo fa ateriko. Zay veloma akia ndry a. Veloma, ie. Ah, Sigaranareo io. Tapaka mihitsy ny hevitro, ndeha ho any aho hijery an'ilay olona nitaiza azy ahako, zay no hitako hevitra mety zay. Ah, Raso, zay no ataoko saika. Marina aloha izany e! Eny e! Hijery fotoana aho dia handeha ho any mihitsy angamba raha ohatra ka hoe tsy afaka hiaraka amiko Rafy. Izay no tena mety satria raha hiaraka ho any tsika dia tsy manam-potoana mihitsy e! Za zany tena miteny amin-dry hoe nanomboka an'izay fotoana narariany izay an, DG, Tandreo tsy dia mivezivezy aty intsony dia tsy maintsy miandraikitra zavatra be dia be aho dia tena miala tsiny amin-dry mandehana akia mankany anareo mpinamana foana tsinona mpinamana hatramin'izay. Humm. Aleo fa izay no atao ary e. Tena mety be izay. Ankoatran'izay milamina an? Milamina aloha hatreto e. Tsy dia misy zavatra firy hoe manahirana moa monsieur anay koa efa ao dia efa mba voasolony ihany izay zavatra tokony ho ataon'i BG tsinona efa mba eo izy dia efa Tsy dia sahirana firy ohatry ny taloha ireny. Ie. Tsapako be mihitsy ny hoe tena nilaina izy satria izy koa sady efa niova, hita hoe tena mifototra amin'ilay asa. Nahita fiovana be dia be taminy aho. Tsara izany. Ary ny anao milamina? Hum. Efa teneniko amin-dry teo izay hoe nga dia hita izay milamina. Atao aloha ilay izy dia raha sanatria misy hoe tsy fahavitako, ndry eo ihany dia antsoiko ndry. Sa ahoana? Zay aloha dia marina e. Izaho eo foana e. Teneno fotsiny aho rehefa misy ilanao anah. Eny akia, mety izay fa dia aa mandrebireby an-dry an-dry koa mety ho be asa fa ny ahy koa atsy mbola be dia be ny asa miandry anah. Tsy maninona akia. Avelako ndry aloha fa dia bonne journée a, mihaona ihany tsika sy ndry, ie mazotoa. Tsy maintsy mandeha mankany amin'i Kala Herisoa ihany aho ka. Maneho sy ndry? An? Miresaka amiko angaha ndry? Aa ka! Tsy miresaka aminao aho, azafady a! Aa! Hay! Ty asako ty ato ty no mampiteny irery anah fa tsy maninona ka. Raha misy olana dia za eto ihany e! Zay aza miteny irery re e! Mbola be dia be ny asa tokony ho atao. Eny ary, mazotoa ndry, bonne journée! Ie, mazotoa e! Azafady tompoko. Manao ahoana ianao tompoko? Manao ahoana ianao madama? Azafady fa manelingelina amin'ity andro atoandro be ity. Eny tompoko, misy ilanao anah angaha? Saika mba misy resaka kely ho ataoko aminao e. Ah. Momba an'le vehivavy miara-mipetraka aminareo. Iza moa izay? I Maria? Ie, izay no fiteniny hoe Maria ny anarany. Eny tompoko. Fa amiko izy hoe Noro. Noro? Hay, Maria! Izao mantsiny an, miala tsiny indrindra aloha aho e, raha ohatra ka hilaza zavatra aminao. Zanako mantsy izy io no miantso aminao. Zanakao? Maria ve? Ah, vinanto vaviko izany no tena marina e. Fa ny zavatra nanjo azy dia ela be tsy hitanay izy. Kanefa ny ahy, asa na efa fantatrao ilay detektiva tonga taty aminao ilay nanadihady iny? Detektiva moa izany ilay mpitsongodia? Ah, iny nasaiko nitady azy. Dia ny filazany hoe taty aminao izy. Izy koa moa izany za le manasa azy matetika ho tonga any amiko. Dia gaga aho manko madama fa tsisy hanaovana raharaha aty ambanivohitra mihitsiny, miantso ahy lany andro miaka-midina eo Maria. Ianao miteny hoe zanakao Maria nefa Maria anie ka zazavavy nirenireny teny teny an-tsena teny no nahitako azy e! Mba antra azy aho satria mba niteraka vavy dia izay no nitondrako azy nody tany aminay. Miahotra ihany aho madama satria hitanao mpisoloky betsaka. Hoy za hoe sao dia mba mpisoloky avo lenta indray ary ity. Ho lava be ny tantara raha ohatra ho tantaraiko anao fa narary izy iny, nisy toby anankiray izay nipetrahany. Dia rehefa vaky io toby io an, tsy hita ny tany nalehany. Tapitra notadiavinay daholo hatraiza hatraiza. Nolazaina anay nefa hoe maty izy. Za tsy nino an'izany ary mbola nanantena aho fa tsy maintsy mahita azy. Dia ezahako nanakarama an'ily mpitsongodia iny, dia izay no nahitako an'azy hoe taty ambanivohitra taty aminareo. Ka mba te hanadihady aho madama hoe ahoana tsara mihitsy hoe ny fomba nahitanao azy? Tena miala tsiny aminao aloha madama fa lazaiko ny marina fa dia tena tezitra mihitsy ny ahako satria lany andro miaka-midina eo ilay zazavavy. Ny nahitako azy eo mantsy ianao zaza tsisy mpiahy, nirenireny teny an-tsena dia ontsa ny foko, niantra azy aho. Nefa ankehitriny izao nareo mijoro tsara izy dia lazainareo fa hoe zanakareo. Dia misaotra betsaka ramose nanatitra anah taty ah, sahiranina indray enao. Tsisy tokony hisaoranao e, tena za ry akia no miala tsiny a, fa tena sahiran'ny mama momba anah fotsiny ianao io tena. Humm, tsy manina zany fa izy ary mahafinaritra be. Mahafinaritra ange izy io, mahafinaritra fa physiquement aloha mitovy amin'ilay Noro ianao a, fa za mbola ohatran'ny hoe. Te hanontany anao kokoa zany hoe. Tsy izaho aza izany Noro izany fa Maria ny anarako fa nareo koa ohatran'ny hoe terenareo ohatr'izany fotsiny ilay izy. Izaho tena miala tsiny mihitsy ohatran'ny hoe lasa nampisy disadisa anareo mianaka indray aho tena. Aa za na ny mamy koa iny efa kirinanto teto anao zao izy tena na na sigara lasa fohany. Tsy haiko isan-kariva dia misotrosotro divay. Noho ny hatramin'ny nahitany anao no nampiova anazy io an. Vao may loza. Tena hoe ohatra izaho mihitsy ny fototry ny olana anareo fa tena miala tsiny ramose a. Hono ary raha tsy mahadiso ary. Maria ianao an dia manao inona ianao izao amin'izao raha ohatra hoe. Ah, ianao koa ohatra be fanontaniana be foana fa. Andeha amin'izay fa ny raharahako ao zao be dia be mifamemena izay totohanay ao mbola hamahana kisoa io zao. Ka ity tantara ity no tiako hoe noho na tsy haiko na efa notantarain'i mama na mbola tsy notantaraina. Hoe ahoana izay? Nanambady aho izany an, dia Noro ny anaran'le vadiko izay, dia mitovy aminao izy, tena mitovy kosa aloha nareo e. Dia i Noro an, teraka ny anay. Vadiko zany dia niteraka anay ny anaran'le zanak zanakinay sy Noro zany tsy haiko. I Maria tsy manana fianakaviana izany ny fahalalako azy, ary Maria aza ohatry ny hoe very tadidy, kidaladala izany mihitsy, raha tsy zahako no nikarakara anazy ary nokarakaraiko ohatry ny zanako naterako. Eny e, azoko aloha izany, ohatran'ny hoe very tadidy izy na izay menaka aby. Ka ankehitriny ianao mijoro tsara izy dia hozy nareo hoe zanakareo izy vinantonareo izy, zay nge mahagaga ahy fa mba hazavao amiko tsara fa izay avy aty ambanivohitra aty manko tsy dia mahay tsara an'ity. Eny e, ka izay lazaiko anao, efa notantaraiko anao izay izy hoe tany amin'ny toby izy narary tany, dia rehefa narary tany izy vaky ilay toby, dia. Tsy hita ny tany nalehany ary efa nolazaina mihitsy ara hoa hoe maty. Zay nge nandevona olona e! Tsy fantatra hoe iza io olona io fa dia nalevina eo satria le olona efa simba be. Dia mbola nitady azy ihany anefany aho. Efa firy taona aty aoriana aho zao vao nahafantatra hoe izy. Ka hono hoa madama. Eny tompoko. Tena mino tsy mahatoky ianao izany fa norinareo Marianay e! Za aloha mino e! Ary manantena an'izany mihitsy koa ako fa araka ny teninao moa hoe verivery saina izy an, tsy tadidy ny momba azy, sarotra be amiko ny hampiditra an'izany ao anatin'ny lohany. Ka inona ary no tianao hatongavana e? Ny tiako hatongavana dia izao. Toa hanimba ny fiainanay aty ambanivohitra manko ty ianao raha. Sanatria dia sanatria tompoko raha izany no eritreritro. Fa izao kosa, amin'ny maha zanako azy, manana adidy aho. Raha izy tokoa no izy. Za nefa mino fa izy iny e, izy. Ka za koa aloha tsy mety mihitsy e! Zaza tsisy mpiahy ny renireny teny an-tseniny i Maria, raha tsy za tsy mijoro tsy mitsangana ohatran'iny Maria, fe ankehitriny ka hoe noro aho noro aa mankarary an-dohako izany resaka izany ka mila mifampiresaka tsara Itsika angamba? Dia misaotra anao indrindra aloha madama nikarakara anazy sy nandray anazy. Isaorako tanteraka anao mihitsy izay zavatra izay. Fa amin'izao fotoana izao izany ny zavatra ho ataoko dia hikarakara ny hoe fiverenan'ny sainy aho mba hahatsiarovany anay mianakavy. Miteraka anankiray ange izy e! Aa. Ka tsy maninona ary e, raha ianao no mivezivezy mankaty fa izy tsy tiako mivezivezy any. Eny e, tsy maninona koa izany, tsy maninona izany fa za no mankaty mankaty aminareo izany an, mbola hitady koa aloha hoe mpitsabo afaka mikarakara anazy izany mba hiverenan'ny sainy fa mbola isaorako, averiko ihany ny fisaorana anao e, averiko ny fisaorana anao hoe mbola nikarakara anazy fa dia manomboka izao izany. Somary hifandray matetitetika isika. Tsy maninona. Tsy maninona. Zay fa dia miala tsiny, mbola mamerina fialan-tsiny aho madama raha ohatra nanelingelina amin'izao andro izao. Eny tompoko. Zay ary fa dia manao mandra-pihaona anao aho tompoko. Eny, ndao tompoko, ndao ary. Mana. Ianao moa milaza fa tsy noro, ianao tsy mahatadidy mihitsy hoe anay, tsy mbola nahaino anarana ohatr'izany ianao hozy ianao. Efa le nisy fotoana iny tantarainareo anah hoe anay ny anaran'ny zanakareo, ka za koa ary anie nieritreritra be tany an-trano hoe ahoana ary izany sao dia mba misy kambana ary aty. Zany koa zavatra tsy azo ferana koa aloha zany e. Tsy fantatro fa fa tsy za mihitsy ilay olona teneninareo anie. Dia izay mahatonga anah ohatry ny menatra be hoe nampiady anareo mianaka indray aho, nareo mianakavy lasa misavoritaka, lasa ohatry ny niteraka olana be dia be dia ohatry ny nandeha eo ihany ho any ary aho lasa tsy mazoto intsony. Ka tadalana ramose a! Eny e, fa zay, miala tsiny e, miala tsiny amin'ny fanelingelenan'ny mamanao. Any e? Mamanareo, iza ary mahafinaritra, veloma any aminazy any. Eny ary e. Mandra-pihaona. Eny tompoko. Mandra-pihaona. Maria moa fa tsy Noro. Eny tompoko, Maria. Tena ahoana marina moa izany raha hoe iny marina izany no hoe tena noro? Dia ahoana? I Alisoa sa i Noro? Samy renin-janako anefa ireo. Ah, fa tsy Noro rangahy iny e. Raha Noro iny sûr fa mahafantatra an'ahy. Fa mitovy aloha. Ahoana marina moa raha izany izany no misy? Tsy izy rangahy iny. Tsy izy iny. Midira aloha. Tsy azoko mihitsy ange mandeha ny tantaraina eny an-dalana e. Inona izany? Tsy ka za hoa tena mila miresaka mipetraka tsara tsika zay lahy. Alefaso lesy e! Za efa tsindriny taona. Avy aiza hozy ialahy? Raha ny fahalalan'lah hitan'lah teo iny. Humm, tonga dia alefaso lesy fa za tsy mahazo. Hitan'lah le hoe mitovy amin'ny Noro le hitan'i be. Nga izy nanaiky mihitsy fa nantsoiny nakany an-trano ange le olona e. Dia antsoiny matetika mankany io olona io. Anontaniana anefa tsy mahafantatra akory hoe iza, iza moa ny anarany? Marie izany izy, Marie moa ny anarany. Eny e, za aloha mbola tsy nahita an'izy e, fa raha ilay nahita anazy dia ohatry ny ahoana ilay olona ary? Mitovitovy amin'ny. Ilay olona aloha mitovy e! Fa anontaniana izy, za aloha tsy fantany, vadiny ve misy tsy ho fantany? Tsy fantany ve? Na niditra ao an-trano izy dia tsy tsisy n'inona tadidiny? Tsisy n'inona fantany e! Tsy fantany izay rehetra rehetra, ianay tsy fantany, tsy fantany ny fisian'izany anay. Dia ary ahoana ny position bebe? Bebe ve nefa mino hoe tena izy sa ahoana sa? Lazainy fa hoe mandeha narary saina tamin'iny dia mila tsaboina miadana dia ohatry ity koa mbola vao may koa gravy raha bebe isaky ny hariva amin'izao divay io tena serieux tratrako teo nifoka sigara mihitsy ary za ary rehefa mamely matetika fa za tsy te ity teo moa tratra tratrako mihitsy za ve zesitavany. Fa ahoana e? Tsy haiko, tezitra amin'i Alisoa na faly amin'i Noro na tsy fantako intsony. Tsy logique nge ity zany e. Dia hono hoa, hiverenako kely aloha ilay resaka Noro teo fa iny nge tena ohatran'ny mahagaga be ko, efa maty nge lesy e. Fa za manao hoe mety mba olona mitovy lesy zany an. Za koa nge ohatran'izany aho e, anontaniany vadin'lah zao izay tsy ananan'lah fa dia hoe. Misy nge hono zany e, misy zany indraindray zany hoe olona tena mitovy. Dia mety ohatrohatr'izay ihany izany zavatra mitranga izany. Za nahita an'lah zao mahita an'le iza le mpihira malaza andafy reny zao. Le asehon'zareo. Betsaka hoa. Tena mitovy mitovy tsisy valaka mihitsy. Sosie sosie reny. Ehe. Dia za mieritreritra hoe sosie an'le le iza. Fa izy aloha dia mitovy kosa aloha. Tsy logique tsinona. Za zany tsy dia mino loatra ny hoe very tadidy ve dia tena tsy hahatadidy sady Noro ange tsy dia tena hoe adala be Ka zay indrindra. Ny adalany eo riniriny tsindrina no malala mody ao an-tranony. Kinoro dia tamin'ny fizahana namaky anazy farany an, dia hoe hody. Tokony hoe raha ohatra izany raha mipanika izy mba farafaharasiny hoe mba mahatadidy vadiny izao. Fa Rabebe dia mi-insiste dia Rabebe manao ny enquete rehetra rehetra dia tonga any mihitsy tonga mankany manafika any amin'ilay olona any ilay. Hiverenako kely ihany aloha ilay mamala teo amin'izay. Manao ahoana kosa anefa aloha ny fahasalamany amin'izao ny sao dia tsy mety intsony amin'ny taona lesy izany e. Izany no mampitahotra anah io. Raha miakatra tension eo iny vao may koa fa. Mila tenenina ihany lesy izany e. Tonga aho ny hariva fa io vera kely ramamany. Tena marina e! Hafa izany raha hoe mba misy occasion fa raha lasa fanao amin'izany olona efa tokony hiala amin'izany ary raha nanao an'izany amin'ireny taonany ireny. Sigara mantsy tena tsy mino elah! Any amin'ny mama ilay izy dia tena raharaha tadiavina mihitsy. Eritreretin'lah. Io zao le Noro zao io lazainy fa Noro io dia io idirany. I Alisoa ao an-trano le marary ao an-trano an, idirany, problème-ny. I fitiavan-jaza, fitiavan'ankizy, fitiavan'ny ankizy, itsofohany ny anay. I manginy fotsiny izany hoy izy, izy roa vavy ao an-trano koa miady lava tsy hay tsy hay i Marianne sy izy ity, sy Delphine. Idirany koa izany. Ilay izy anie samy fahazahoako azy raha izany tantaraina izany an! Ohatry ny hoe te hi-gerer irery an'ilay problème rehetra rehetra ve izy sa tsy manana olona hitantarana koa nge izy e! Dia izay izay ihany ny conseil omeko an'lah ao anatin'ilay izy hoe jerevy ihany dia mbola hita ohatr'izany fa mety miasa saina, fiasan-tsaina ange no mahatonga olona iray hisotro io e! Indrindra fa raha lasa fahazarana. Ka na dia miasa saina ohatr'izany aza izy marary. Fa tsy efa taty amin'ny isany koa raha ohatran'ny niaraka tamin'i Karina sa tsy haiko. Izy sy Karina no nifampiresadresaka. Andeha hidirany daholo e, hidirany daholo ny fiainan'ny tsirairay. Zay ilay izy fa tena zay no nahatongavako aty amin'lah hoe tsy andriko mihitsy ny mahatonga aty amin'lah. Tantaraiko an'ilay resaka Noro io. Nanatitra anazy teo aho tena te mitovy aloha fa rehefa mandinika aho hoe tena tsy izy e, tsy izy. Dia iny izany izao ny problème amin'i mama satria izy no hikarakara ny momba an'izany rehetra rehetra. Izy tsy haiko nahitany an'iny olona iny e. Fa ialahy lesy aloha fa mandresaka fotsiny eto fa ohatran'ny liana fotsiny fa Za maika fa mbola. Mama manana problème fa ny problème ko koa mbola maro koa mbola marary ao an-trano sy ny rehetra rehetra. Hay, dia tsy ajanoko eto. Tena aoka lesy ny tena marina tena maina ambanin'ny vava. Eny e, zarao ihany aloha rehefa misy alina ohatr'izany fa eo foana e. Dia izay hoa. Tsy haiko mihitsy ilay izy hoe tsika sy elah ve izany efa ratsy vintana, tsy natao hiaraka mihitsy ve sa hoe ahoana? Tsy mino an'izany aloha Anna e. Fa tsy mino ahoana elah e? Efa hoe maman hoa tsy manaiky hatramin'ny farany mihitsiny, tsy d'accord mihitsy izy amin'ny fiarahantsika sy elah. Fa hoe anay ihany hono. Tsy mino aho hoe tsy anjarany itsika sy ianao. Fa ny fitiavana mila miady foana ianao na inona na inona zava-mitranga. Tsy haiko hoe fa manino mamanareo no tsy manaiky an'ilay izy satria za nge efa mba fantany ihany ny toetrako e. Fa azoko koa nefa ilay izy amin'ny lafiny iray hoe ianao efa niara efa za naman'i anay dia ianao lasa niaraka tamiko. Fa na izany ara tsy tokony tonga dia mitsara ivelany ohatr'izany izy hoe tokony tsy mahazo miaraka isika. Ka zay ange no teneniko anao hoe tsy mi-comprendre anah mihitsy izy e. Tsy mi-comprendre anah mihitsy izy hoe ianay izany efa manana ny tiany, za koa efa manana ny tiako. Ka aza miresaka an'izany anay izany intsony e. Efa tantara taloha izany. Na inona inona zavatra natao an, dia efa tsy nety ny taminareo dia efa vita izany. Fa tsy, io koa tsy azo forcer-na be ohatr'izany io fitiavana io e. Tsy afaka forcer-na ohatr'izany io raha ohatra ka hoe ny anareo sy anay efa tsy mety dia mbola forcer-n'ny mamanareo ihany. Ka inona ary izany ny eritreritr'lah e? Inona izany ny atao? Hiaraka eny foana izany tsika na tsy d'accord ary maman ô? Za aloha miteny an-dry aloha an a! Fa ny nandresy lahatra ny anay ny anah no tena mafy tamiko. Fa iny moa izany dia efa izay angamba ilay antsoina hoe lahatra hoa e! Matoa ianay efa nanaiky an, dia efa tsy tokony hisy olana intsony izany satria izy no tena hoe niaraka taminao, fofombadinao. Dia izao ve dia mamanareo indray no mianome tsiny antsika? Za aloha amiko izany dingana sedra e! Sedra tsy maintsy dinganintsika indray izany raha ohatra ka hoe tena hiaraka marina isika sy ianao. Fa anjaranao no misafidy fa amiko aloha matoa tsika mbola tafiaraka ohatr'izao hoa dia efa fambara mihitsiny izany fa raha mbola hiandry ny anay izany ange, i anay ange efa manana ny olon-tiany e! Dia tsy hitako, hazavao amin'ny mamanareo izany efa manana ny olon-tiany anay. Dia ianao efa manana ny anao sa hoe za le bolida mihitsy no problème? Fa raha olona hafa zany ve dia mety tsy nampaninona anazy? Sa hoe tena hoe tsy maintsy anay mihitsy no miaraka aminao ka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany zany? N'inon'inona zavatra nitranga teo anelanelan'izay? Ka zay lesy le efa zavatra efa niresaka taloha efa nifanarahana taloha zany dia izy tsy mahafantatra afa-tsy anay, anay ihany nenazy dia anay, fa tsy haiko hoe ahoana ny fomba haresena lahatra amin'ny maman an'izany zany. Vao avy nifamaly mihitsy izahay teo fa niteny mihitsy izy hoe tsy d'accord aho. Dia ho tohizantsika foana ve izany ilay izy dia tsy ho d'accord maman a, dia tsika sy elah ve izany dia tsy hahazo tso-drano a. Tsisy an'izany e! Raha ny hevitro aloha no anontanianao dia mitohy foana ny antsika e! Aiza koa, io izany na mandeha fotoana tsy maintsy hanaiky eo foana izy n'inon'inona zavatra mitranga e! Tsy maintsy hanaiky eo foana izy ny farany rehefa rehefa zay ny safidin-dry a! Dia tsy maintsy zay le izy. Ekeko hoe zay le nisy fanarahana tany aloha tany fe zany izy hoe efa taloha. Fa zao tsika zao tsika miresaka zao efa tsika zao tsika zao ny présent tsika zao ny ankehitriny fa zany efa passé efa lasa zany. Dia tsy tokony hisy olana be intsony zany fa za ary efa vonona mihitsy hoe hiaraka aminao. Sady tsy hoe sangisangy zany fa tena izy mihitsy. Dia manana fanantenana izany ialahy hoe hiova hevitra ihany izy? Tsy maintsy miova hevitra izy ka. Na tsy hiova hevitra ary izy rehefa mandeha eny ny fotoana tsy maintsy miova hevitra foana izy rehefa izay no mahasoa an-dry. Ray aman-dreny nge tsy adala e. Eny e tsy fantatro aloha e. Tsy haiko hoe inona izany no tena insisteny amin'ny anay hoe tsy maintsy anay no miaraka aminao. Izay aloha anona. Za no hiaraka aminao foana fa avelao zany ho any. Za tsy te hiresaka an'izany intsony e, lasa resaka miverimberina be zany. Miady tsika, miady tsika. Zay no tena fitiavana, miady tsika, miady hatramin'ny farany tsika. N'iza n'iza hitsivalana an. Mila mifampatoky fotsiny tsika dia rehefa tena mifankatia tsika dia tsy maintsy tafavoaka foana. Ok ary e. Ary raha tonga dia mihinana sakay e. Hum. Sakay ve papa e? Sakay fa le sakay. Za rehefa tsy sigara zany efa tsy foko intsony sakay ndray ve no dia hohaniko? Sakay tsy misotro toaka intsony moa. Hum. Ô rankizy a! Ohatran'ny hoe sa ve manina sa ohatran'ny hoe mafimafy le bibiko? Manatra ny delphine azy. Ah, atonony tsara tsika tsisy problème. Tsara izy. Tsara sady malemy. Nalany vary daholo ko. Nalany vary fa ohatran'ny mizihazihatra ako izany. Ny ahy aloha mety amiko e. Sady tsy omena tsiny koa ry zareo a. Zareo efa sahirana mafy ao an-dakozia. Manenjika an'izao rehetra rehetra izao. Ary tsy aleo ve alefa amin'izay ny dessert e? Mbola hisy dessert koa ve? Aa! Za aloha dia tsy hihinana intsony. Tsy hinana dessert hoe Mialasoa? Zany zao ohatran'ny mety amiko izany e. Misy dessert tsara be namboariko. Fa inona Inona amin'izany? Inona izy? Alaivo ao fotsiny dia hitanareo e! Aa fa zao ny andro tsy mahazo mihinana an'izany a! Fa maninona? Enao allergique ana lactose misy yaourt le izy ao tsy mety. Humm. I Antso zany zao aloha tsy mihinana an. Dia i Harisoa koa ve afaka mihinana an'izany? I Harisoa ohatry ny mbola tsy matelina. Tsy afaka mihinana aho. Ay. Efa fantatrao fa mihinana antibiotique be dia be aho tsy mahazo mihinana an'izany koa. Dia. Za voky, za tsy hihinana. Tsika sy papa zany misakafo mihinana an'izay. Hinano. Aleo fa alaiko ary e. Ianao hoa tsy mahazo mihinana a. Anaty frigo. Indray, omena. Mba mila kely ihany izy. Zay. Oay! Fa tena maladroite an! Tena zaza tsisy ilavana azy mihitsy! Ka bibi ohatry ny inona? Moramora fa marary eo indray. Tena azafady maman fa tena maladroite an! Efa nandaniako fotoana anie nanamboarako an'io e! Eh! Maneno indray. Humm tsy maninona fa voadonan'le seza teo aho. Tananao tsy nahena le tanana voadonan'le anaka io. Dia nampalahelo be le dessert nokarakarain'i Madame Ialisoa. Oh! Tsy maninona e! Atao ahoana? Rahampitso nareo anaovako tsara be indray. Rahampitso. Tsy mihinana zany tsika sy Oui. Ka misy yaourt tonga dia maninona ka manamboatra raha ohatra ka. Oneno ny saina aloha izao fa rahampitso hanaovako tsara hoa. Efa tenenina foana ianao mba mitandrina sy mba mijery tsara maso rehefa mandeha. Azafady maman fa tsy fananiako anie e. Tsy fananiana ahoana e? Ka vivi foana. Efa hoe tsy fananiana mbola inona ary mbola mampinono. Efa vavy lehibe tsy mba mahay mandray andraikitra mihitsy. Ka izy ve hanao fananiana an'io? Tsy hanao fananiana anary an'io izy. Mety ho avy eo amiko e. Aleo fa raofiko ity. Avelao eo! Avelao eo apetrao io an! Avelao ataon'i Liliana sy Delphine rehefa nararaka ihany. Mba andrarao rano kely aloha. Mafana mihitsy aho izany. Ohatran'ny nahagaga anah ihany nefa misy ambiny kely teo dia naninona izao raha mba nohanin'ny anankiray. Ka miandry koa tonga dia maika nandroaka an'ilay izy. Zaho tsy manana Fa bedinareo foana za raha efa handroaka an'ilay izy. Efa miteny aho fa rahampitso maraina, rahampitso ianareo anaovako tsara tarehy. Rahampitso nefa anamboaran'i mama tsara tarehy be. Tsara tarehy be. Atoro asiva dadala efa miandry soa fotsiny recette inona daholo. Hatrizay za mahay tsara lavitry ny misy. Za nge efa ianan'ny ela. Nareo jereo le paoziny tena atao hoe milay a. Jus le sotroina. Zay. Zao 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 mba sotroina. From Madagascar. Hanaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara teo ianao. Fikiriko mafy sao lasa ianao. Lasa adaleko ao angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love baby I'm falling in love. Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies mahafatifaty kely ty kely. Ty ke ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry ty kely miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia za sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao ny anahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.